Iza sy iza zany reo milalao reo? Cameroun sy Brésil. Ndry zay maitsomaitso, ndry zay mangamanga. Brésil le mangamanga de Cameroun le maitsomaitso. Avata ava! Ss! Le ry ty koa tena De Neymar zany moa zany zany ao e? Ie. Fa ny tsy azoko hoe fa maninona zany Neymar tsy miaraka amin'ny France manao an'io an, nefa izy ao amin'ny PSG, maninona izy miaraka amin'ny Brésil? Ka inona anie le efa teneniko anao hoe ity coupe du monde a, zany hoe ny équipe nationale zany no milalao, ny ekipam-pirenena fa tsy ny football club. Ohatra zao hoe football club zany zao ohatry ny hoe ry Bayern na PSG de ohatry ny hoe Neymar zao PSG zao a football club zany hoe rehefa ligue des champions zay vao milalao miaraka amin'ny PSG izy fa ty ekipam-pirenena. Ohatra zao Bolida zao a tao amin'ny FC Paris izy taloha a, zany hoe io ny football club-ny. De rehefa hilalao CAN izy a miaraka amin'ny ekipam-pirenena de miaraka amin'ny Barea izy. Azonao? Efa impiry zany nazavaina? Ka tsy tadidiko re, azoko be dia be mihitsy zavatra mila tadidiana amin'iny a. Aty lesy a! Kish! Yes! Maty kosa iny. Hors jeu iny. Dia annulé iny but iny, tsy raikitra iny. Inona indray no dikan'izany? Rehefa ohatry ny hoe misy joueur adverse dépasser an'ilay défense eo amin'ny surface de réparation dia iny izy no hors jeu. F'inona ilay hoe surface de pré prépa répara réparation le le eo amin'le le tsipika le vato akaikin'ny goal iny manomboka eo surface de répara beau gosse kely kosa iny numéro 12 iny. Inona iny? Fa nga moa zany no jerena ato neny a! Zavatra ny performance sy ny jeu de balle, ny tir, ny tirany sy ny passe rehetrany sy ny retraretra no jerena fa tsy resaka hoe bogosy. Fa ry Neymar sy ry Cristiano reny nga verinao fa nahazo an'io izy raha tsy ry bogosy ary no nitondra an'io. Messi koa reny Messi reny koa ne mody fa misy jerena be e! Com tsy maintsy miasa foana. Zareo bogosy ity ilaina. Bika tsy maintsy ilaina rehefa manao foot azonao.